Hafatry ny maty. Tantara nosoratan'i Migler. Ah botse e! Oh mamany e, nanakory manao ty? Anao davia marindriny za ke oi drô. Akory manao ty mamany e? Ehe, za igny ambela lavitra aminao feky fa resy eky za zegny e, tegna resy za zegny e. Mamany? Eh, mafy finaretigna ty e. Andre fa aza mandany vola aminah feky fô efa maro vola lanintsika zay mbola tsisy fivoahana izy ty. Fô za ndreky misy raha tiako volagnina aminao e. Ino eky zegny madama? Hitanao e, fanagnana antsika jiaby. Atsika fô niaraka nitantagna izy take, niady tamin'olo taminazy zay vao tsika nahazo izy. Ka ny raha tiako volagnina aminao aminjegny aza miamiagna olo rô tanintsika e, na i zôvy na i ry havoko na i ry havanao, aza misy amiagna izy na silika tany hely aza amiagna zare fô nahafadintsika taminjy zay oa nazahoantsika izy fô zare tsy fa namantsika niady izy ka anao feky mitantagna raha jiaby io ka fa hainao fa ho reraka anao aleo ambidinao agny tany jiaby tsy magnino. Nanakory ndreky ma vina anao magnano zegny madame fa tegna tsy ahitagna hevitra mihitsy tagno dokotera. Efa naro fitagna nataontsika ze eh! Nandeha tam docteur, nandeha tam gasy, vola mitototro, fitahagna mbola tsy nahitam-bokany fô. Ke raha tiako volagnina aminao magnoloagna izegny, i tanany tignana ary ô i aza agnoregnana raha eh amin'ny vodimanga ndraiky amin'ny vodiny valavelogno ary. Aza agnorognoregnana raha feky ary. Ka misy ny tsy makeza, ataova ary za fa aza atao lavitra anao eh! Tsa! Nanakory loatra manao zegny madama? Angalagna rano manao sa manakory? Ambilà fogna. Tsa! De azonao kipikipegna feky e. Nanakory anao ty madama? Tsy haiko eky raha volaniko aminao zegny. Za zegny efa tsy ho namagna e. Andraka tsy hody iraika amin'i madamo za ty zalahy ah! Mampalahelo za eky anao efa tsy haiko ataoko eh! Hum. I ranabavy igny tsary hitako izy igny. Tato ato izy olo tsy salama, zavako hely izy igny mba ndeha vangiako izy igny. Ody ato ranabavy e! Ranabavy e! Oh! Akory manao zegny e, karaha fa reraka. Ah, ato eh, reradreraka mafy fony ato eh. Hum, ya, za io tonga satria tsika olo mipetraka fankarigitry, sady za olo efa nalainao havagna lasteo, za efa nampitovisinao anadanao, anao efa nampitovisiko anabaviko. Ke za io zegny mba ndeha mitsidika anao hely noho ny antsika zegny olo mifampipetraka marikitra eto. Satro tsy mandalo anao olo tsy ary hita tsy ary niboaka sady anao tsy salisalama koa. Zegny antony naviako i ranabavy e. Ah, tiako edy ny fandalovanao ke i ranadahy e. Ka misy ny tsy makezaha Raha mbô nagnakory tiako ndraiky rô manao anao. zegny. Mbô mandalondalo amin'ny valilanao ke e, amin'ny anadahinao. Aza magnanjegny ranabavy. Kef izegny boka ny hitako mety ke tô manankory. Aza magnanjegny, mbola mitany enao e, aza Ia. avelako magneky resy karaha io. Eh zegny fa eh be fo tsy vilomagna raiky zegny ao eh, fa nariko ny vola lany ary nariko fitagnana tô eh. Ia eh ranabavy regny zegny fa tsy ampoiziko raha karaha zegny volagninao tamza nandeha taty niany, mampalahelo za be ranabavy teninao teo igny sady mampandiniky za. Ia regny zegny fa. Andeha hody zahay fô. Anao mahazo fahasalamagna e. Mirary fahasalamagna anao za ranabavy. Ya, misaotra namangy. Atsa! Asa ezaka tany nomboan'i Gisina aby igny. Gis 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 gis. Ezaka ma tany nomboandreo igny. Mahatsiaro latsa-toaka aneky za zegny eh. Efa volagna roe nialan'i madamo igny, antegna raiky fo mikarakara raha aby ty. Hitako misy raha manky be tsy ankilan'i madamo za zegny, efa tsy haiko edy ataoko fa Zagnahary mandahatra raha jiaby igny ke. Mahatsiaro banga eh tsy ankilan'i madamo za zegny. Ah! Ah! Ndeha zazara agnaty vilona agny hely za i, ndeha zazahavako aty alana agny fa dobo loatra aty ala zay. Tsara ve izy tagny tegna nazony problemo igny. Tsy hay aby raha igny. Efa dobo aty alanakahy jiaby. Ny toy aty efa tsy hita aty alan'ny lavaninahy jiaby toy aty. Ah, zalahy. Afeky raha mahazo zegny eh, firifireko koa lesy ty. Afle! Iny ka mantsy ny mamaly. Mama za koa mbola andeha boky e. Ehe atsika hikoragna hely. Emy Azo ve bo- anabavinao ndraiky i Abana! Angela! André viens! Malaky io. Ino maantsoantso ty manao? Misy ino ma zay mama? Ehe antony nagnantsovako andre io bakany i andro io bokany vakansy fa leran'ny vakansy zegny andre ketsegny. Zegny andre mianatra i na andre mianatra na vakansy tsy vakansy tsy hainandre ka. Vakansy Vakansy e. Ke mbô tsiditsidinandre hely tonton andre botsa agny e, aleo andre mba mandeha magnano vakansy hely aminazy agny fa jedigny loatra izy lagny ny nalasan'ny tantine andre igny. Ah maraf andeha ambanivolo. Nagnino me zegny nga? Ankony tsara zoko eh. Tsara fô zaro. Anke manasy masaka ke moa misy manasy. Aty ma tsisy manasy. Maogo. Misy manasy aty. Igny baka manasy aty. Tsy hitanao ndraiky alafosan'ny bazary oi. Ki zy mama zy mama niasa mare mama. Le fanapahan-kevitry nandrefeko za fô izy edy tsy tiako mandikoatra ny herinandro araiky e! Na mare. Jegny, andreny karaha dagnidagnaka. Za boka mbola anasa mare, lambanao maloto jiaby. Asa olo andeha ambanivolo mitondra lamba jiaby ndraiky ka an. Ala tsy raha io jiaby ndesiko mba sasagna lamba ave kajigna ake. Agny baka fa misy tegna rano nde nasanandre. Eh ery mamako no mahita raha. Ny nama aloha le fanapahan-kevitry nareo foko za pare fogna e. Bon allo ary e, aleo ataovy afaka maray fa za lasa hariva mbola misy raha tiako atao. Ok, tsy magnino zegny. Anao mbola anasa zegny Angela sasaka anah e. Lamban'olo jiaby fepoka sasanao, tsisy magnavakavaka zegny. Sasanao niny. Niny nandre i ataovy agnaty gony feky ndesy nandre agny antegna rano andre manasa. Ehe. Ino ma mahavarina anabavy anao ke andeha hanasa lamban'anadahinao tsy sakinao sa tsy ataonao. Sadanao gonfle ery ragnao ma tô ino fô. Ragnao zegny raha fa izy edy zegny edy e. Ragnonandre zegny mbola olo mbola tsake. Bon ok mama edy e. Zegny fa zay mbola misy raha atao hely. Malakilaky dendrede fanintandeha fanintandeha tike igny zahavo izy izy ty mba nandre tany marindry igny. Za eto rô aza tahirinao fle e. Eh izy mi Angela boany ah mbola ry io Angela anao malakilaky fa anao niany e. Karaha ko dienazy ndray za iza izy. Ah manafo. Za ty rô tsy ambigny izy za fa izy e hitako tany zegny. Za ambesinandre e. zare fa egny io. Tao fa boka mentamenta za ko andeha za ko andeha izy kely. Andeha mbô za mamaly edy zalah. Allo dia ty atao atsika mitsangana reraka kely za Ty entigna anao reraka ty fle. indesiko. Amay entigna anao ty indesiko. Allo amizegny anao aloha anao mitari-dalagna. Savatinahy indesa boana e. Ça va tiako tsy hitondra. Anao niany afitrikanay aky anao niany. Allo tsika ty hijanogno ela ke ty azafady Mangina amin'ny edy, andeha mangina edy, mangina edy. Ino koa. Ino. Ino mizay? Io raha mampatatro olo fô. Ehe, za boka naregny raha karaha katsek katsek. Raha mikatse agnaty ala boka fa tsy maintsy misy raha mikatseky fô. Aloka antsika ty izy ka tsy janogno zegny e. Za marigny mahatsiaro zegny aza mangalangala raha amy lalagna e. Nagnino? Matetiky misy tsy angalaragna ran'olo, sagnatretre be ndre voky voky izy agny ake, andrefotreko andalagna ake ohatra ka mibontoka be andalagna ake e. Tsy amoron-draka anao zegny ke file, anao be blague anao za ko fa. Avake ty zay zalahy misy raha e, amy lalagna ty. Misy misy raha marigny aty, misy ny ao vatovato ny ao. Andehanana alôalôha anao fô. Ampitahorinao ndraiky izazy eh. Zegny edy raha tsy tiako dia raika aminao edy file edy e. Misy karabida ty. Ialako zalahy ndrendreka walawala ke za fa izy. Mhm. Ah, fitongatsy atsika e. Ireo ko ny tragnon'i tonton hein. Avy aby avy aby anao avy aketo tegna mahita izy. Hitanao ii i tragno karaha tragno kasa kely. Mbô lavitra e. Arô. Izy fa kô ô. Andeha zalahy malakilaky e. Agny fa reraka e. Ah, tsy Reraka nagnino loatra. Tsy hitanao i tanety tagnambobe niakaragna tao igny. Mhm. Oh, za namka za tonga aloha agny hoaniko ankera jiaby andre tsy ambilako. Sa ato edy olo izay zala. Mandeha ro iologno zay, iolo boka mamboly. Ah, izy Ala. rio. Rio izy. Tonton. Eh tonton. Ah, navy an-tanàgna marô ty asidiko aby. Antitry ro iolo e. Lavitra e, karaha nahay lavitra fô kony mandeha aty va izy e. Eh, mbala izy fô izy fa arô fa ela tsy nandeha taty arô. Karibo an-tragno arô asidiko aby e. Eh, za zegny kony ty hihinagna e. Tsisy fontsy masaka mareo tonton? Misy ao agnatin'ny repiky ny tragno. Antoatra koa. Iya, Ndao anao mipetrapetraka malaka agnaty ao. dry afaka agny iboana. Iboana igny rô mety fa nandeha nangaly zegny agny. Mana fa i olo igny ndraiky tsy mba miambigny olo miaraka tonga olo jiaby igny tonga taloha tonga de Zegny fandraparapa. tegna ihany hohaniny jiaby. Fontsy masaka ty ndraiky maha laninao antoatra koa mazy. Ndao feky mandeha magnatogno mandeha mizaha tany misy agny fa efa tsao lanin'ny iboana jiaby igny e. Enga io fa io tavela manao. Ah, ah, mbola misy io nandeha nambeloko io. Andre konkogna aby tsy mahay olo vafara eh. Io za eh eh. Ah, ompa nare. Io non je la. Ary anao kony tsy nivolagna tsy hitan'olo nialanao te eh. Za za tsy vity volagna gogna be. Ah, wala fa ompa nare fo tavela am raha ty gogna. Fonjy fay nare klan'ny olo io taketsy aby. Kay koa rô asidiko aby e. Tsara fô ton fô ndeha vacances hely aminao ty vacances baka za baka fa tsy miantra fô ilay roroa io i Boana ndraiky Angela zegny mbola miantra zare vacances zare lesy te moa afa-panadinina de mbô indesigny hely ambanivolo aty tsy raharaha vacances igny mandeha en ville fô zare matetiky mandeha en ville fô zare nalefan'i mama zahay mandeha fô de indraiky ty zegny zay safidy aminao aty ambanivolo aty. Hum nanakory ndreky sidla zegny kara fa niala nianatra ndreky zalah? Afa nahay. Afa nahita iry hein tsy afa nahita iry taty. Misy ragnonay mandehandeha ko. Eh zay boka tsy zegny fa hainao antegna ka fa bebaka mbô mihetsiketsika mikarakara mitarimy le magnampy maman zegny mikarakara zare le mbô avy lava afara. Ary aminao aty nahay tsara e, milamigna. Nahay tsara ke? Eh taminay aty ndreky koa ny ambanimbany volo fo fa Aty ndraiky tsara eh. Tegna mahavariagna sidla eh. Ato. Akory? I tegna rano ambadika akagny io mbola mety hisaigna, za zegny koa mafana eky. Regogna bazamintsamantsamiky lanom-boety e! Akô tsisy voay, sa misy voay akô va izy io to? Humm mitandrema fo arô fa tsy hainao izy io naikinaiky misy voay ao eh! Aleo mitandrigny fo atsika. Ke manakory voay ki hiseky iny ary za fa mihery. Miseky fô mandeha misisiny. Mandeha amle misisisiny tsy dia laligny ary. Amy tany fanasany viavy aby fandrasagna lasety ake fô. Zay zokinareo zegny efa mahay zegny. Ary za rô terre filet. Andregny any mitati-drano anasako fa za tsy andeha nitegna rano agny e. Atsia, tsy ho lefy ka. Olo ambanivolo mbola andeha hitati-drano amindeha anasana. Andreboka reo mivolagna voay ô, zegny eo ô. I voay zegny tsy raha homagn'olo mandeha manasa. Sady zegny fa haiko fampatahoragna antsika tsao hidôka an-drano agny fô ela jiaby. Akory mamanareo agny ry zaza? Mama tsara fô. Tsara fô izy ako. Tsara Izay fô izy ako. jedigna agny ah! Lalan'olo koekoeka aby ty rabe aby io. Hanôboko zay. Akory tsara aminay aty sity vavy? Tsara e. Matamagna koa Matamagna, na tsy hipetraka aminà aty? Ary anao moa mitarimo akoto? Ah, aminà aty koa ny misy raha jiaby e. Edy. Na raiky eo atao kamôda e kôlary io a. Tondranao ndraiky izy sity lah. Ino ny boana? Maventy koa ny akoho io, ny giso thon e. Tondranao izy? Lavitra ary ny Angela ke. Na zavy tagny tsaiky tondry Angela nisarebadrebaka tao koa tsaiky bataiko tagny feky. As, nanao ny lefa aby takota ke. Anao tsy mila mitondra ravaty e. Hay tondra voangidy. Zegny ny eky. Raha tsy na na entigna anao tsy tondra anao vitako ke ndeha mbola ndeha hitondra Fa raha. izy magnano zegny hoe ton e. Aha. Aminay eto. Izy ka zegny efa harivariva ny andra. Tsy dia tsara loatra mandeha miboaboaka satria misy andrimasom-pokonolona zay magnara-maso aminay eto izy koa fa aligny andra. Ka fa partir ny harivariva andra ka fa donc six six heures tonga dia efa miditra an-tragno antsika aty fo tsika mikoragna. Hatsiana. Modinika ndraiky anao magnano zay. Manankory. Afa ka fa six heures zegny efa mila Six heures an-tragno. fo andry. Tsy mandry fa mba midodoko an-tragno fo antsika. Ato fo tsika mikoragna. Fa avy miseky amin'izegny e? Ya, mandeha miseky boka mbala bonne heure fa tsy mandeha andro hariva be. Cinq heures boka fa Partir ny mandeha cinq cinq miseky. heures magnano karaha igny fa mandeha miseky. Arô resy ny zandrinareo e, ko ny boany e. Eh, izy ko izy ko raha hely fô fô za tegna farany aminay za fa raha labotra. Tsôntsika anao tia angaly gisy fô. Ndao droit c'est de ko droit ngiahy dro. Za anao fe raha homagna tsakotsako aby. Izy io tsy raha mbo Tsy mbola voamboly tsakotsako io Ia tegna mbola voamboly rô io. Asa mana. Eh fa noroasiko taky fa losogny io. Ase lavitra agny baka zare i. Ahh. Ialako aminay ndraiky fô za andeha seky zegny e. Balabalanao ihany ka mafalaka ko ny taonko. Akory antsika ah, mety anamboarako akoho raiky ao donc antsika andrahoentsika ataontsika 2000 niany donc e. Mety zegny bon. Oe reo nakoa niany Mahavita e. magnegna akoho ndraiky ry sidilahy zegny. Eo karaha olo tsy Boana. magnano akoho. Vitako zegny fô aloka andeha seky agnano azy e, tsy afaka efaka izy. Ia araiky sambalahy be igny tonga de sambora. Ok. Mamadika anao filet. Ah hitanao edy e, anao kifokoropoka anao. Ataoko Angalo foana. vary fotsy sakay. Eh, vary fotsy? Yo. Eo eo le sambora. Zay. Zay. Tonga de tapavaka amizay ny fanay rano. Anao Angela mamana rano tonga de izy. Anao ko mamolivolo zy Angela anao karaha fandrendriky. Ba. Zegny ah. Ah, fa kerignandro navianareo taty zay Sidla. Ah, akory, tamagna? Ia, za malôha tamagna zegny tegna marigna. Boana ke. Na za ka, na za ataon za tamagna e. Tegna mahatamagna za ty satria homagna mady antegna homagna. Za tamagna e. Tegna. Ino ze laky e? Izy tsy tamagna. Ndraiky manjônigny be ke tsy haiko raha nagnino. Ah izy ka fa magnano karaha zegny ka fa tamagna rô aminay aty de andrasako tany arô ambolianarô raha. Amena zay ton. Ya hamezako arô izy. Ah, De pare isaka zegny. vakansy zegny anareo mandeha aty mandeha mizara anambolinareo amin'ny tokotany le amezako arô io. Ah, pare zegny ton. Mety zegny ton. Ninahy tonga de omboleko la vanille. Mety fo. Za ka na nofy le nofy tsy tsy miambigna isaka vakansy zegny fa tonga de efa De ambolinao toute façon za tsy raha misy raha fa mianatra. Za tsy raha mianatra za fa ty ty fô. Anao fa midoko aty fa eky. Ya, fa za ty tsy tab tsy tsabo taninandre fa tsabo ninahy. Magnara-maso mbô izegny edy tavandrenenao ake. Zay efa mieritreritra zegny ke mbô anao Isaka magnara-maso aminay. vakansy andre magnara-maso aminandre. Sady za io boka raha ny tegna marigny ton tsary nambarako arô fa Zahay boka tsy niteraka. Ah, ndry tantine marina moa tsy niteraka? Zahay tsy niteraka na zany karaiky tsisy aminay. Ah, zala. Ke zay zegny antony tegna agnamezako arô i tany ndeha le ndeha ambolianarô zegny. Amizay zegny mba misimisy namagna e, za ty. Faly mamaky maregny zegny eh, tegna faly. Merci ton i raha jiaby antanambe agny Angela eh avy ambanivolo aty izy ka na remarque anao rô hoboka fa tsisy azony raha fangalagna gavo fo am lalagna igny de manomboka tagnantsika jusque aty ke hitantsika raha jiaby hitantsika akagny zegny hoe vokatra raha tiako volagniny dikan'izay alô zala iasantsika raha namian'ny ton ie. Anao boka olo tegna miasa aty satria zahay mbola miantra Zay aby k'izy ka vakansy fa mandeha aty. Sady tsara anao mbola mianatra mbola miasa ka. Amin'izegny mba misy raha iankignanao va fara. Marigny zegny? Raha iangaviako anao fle volonà zala raranao maso eh. Nara-mbola tsy namboly fa volonà era. Ino ma raha ragnamaso aminà raha mbola tsy namboly. Ino ma raha andeha ambolinao amizay? Mbola diniko karaha andeha amboly amizay fô anao efa tia zegny fa zegny edy izy. Namboleko lavanille. Akory areo zegny ton karaha fa misala hoeky fo amin'ny fambolegna ty. Ao ndraiky efa misy mondra, ao fa misy mondra-draha maromaro manjary amboly efa nataoko agnatin'ny i raha ry. Ia. Merci ton fô za ndraiky tafimoe manokana amin'ny filet. Andeha amboly lavanille zegny lavanille fa maty ke. Ho rairapoagna Zegny ake hoe anao. tsisy vidiny. Eh izy tsy magnano zegny ton. Amboly fo izy fa tsy hainao boka tsipalipali-draha hoy ny ohabolagna zay. Fa za ndraika mieritreritra zao, na mamboly lavanille antegna tokony mamboly raha hafa ka. Ya, sady zay Tsy voatery hoe hifokotra amin'ny lavanille fô satria une fois zegny lavanille voilà izy ke ino amizegny raha hoanigny tsisy. Sady marigny zegny ton, hitanao za i amboliko raha jiaby izy hoaninareo i, katakata io, amboliko orange, amboliko maro feky e, jusque gavo aby regny mbola hitanareo fo amboliko am taninah ao. Ie hitako izy ito. Anao Angela mifegna anao mamboly vary. Sady anao olo angoingoigny kao. Azo. Eh anao ve anao ve boka mbô tsy raha. Hitanao magnano za zegny ifegna am lavanille fô za indraindray lavanille tsao mbola hanjary fô andro hafa akagny. Fô ny raha hita malôha izy ty naty prix ty e. Izy ndraiky ka mamboatra prix tsy hainao hum ke fô za deba tampoka aminjegny ka. Fô izy ty tsy ialako ndraiky satria izy ty fa voletry faharazagna takagny. Regninareo koragna jiaby igny ke. Efa nazavaiko taminareo le cas misy taminakahy teo igny hoe zegny tegna tsisy zanaka igny e. De efa supposé ko. Fa zay epaka zanakanao. Ia, tegna zegny mihitsy. Eh mankasitrika anao ton eh! Tegna mankasitrika anao maventy fô maventy fagnomezagna amezanao zay ety. Jiro kapoaka teo ndreky ka izy ity raha mbola misy pétrole eto tsy afaka izy ity fa na lalagna tsy hitako e. Atsa! Misy môko e! Mibotribotriky tagnananahy jiaby e. Za zegny tamany mahaizo ngôka ka atao sahezy jiro kapoaka igny tsapitsapaigny feky e. Vilomiko izy ity malôha fô mahaizo kna tany misy tamiagna tsy haiko. Oay! Oay! Ino eky izy igny? Ah zôko! Ah tonton! Zôko! Tonton! Asa, sokafy edy ny sokafy edy tragno edy. Ino amizegny? Nisy raha fotsy be tambelagna tô. Eh mana, anao edy calme edy eh. Tatro. Manabataba olo mandry. Andao anao ampody any anao agny eh. Mahatatro za eh. Izay nitaokona amin'ny lamba lava be zay izy. Anao nofinao tagny zegny ke, anao tsy raha nanonofy. Za tsy matokagna eh, za ho andry aminandre ty. Anao manandeha teza. Za niboaka nandeha namana. Be, ino ma raha andeha boanao andro aligny be sasakaligny eo mandeha mamany avy eo zegny ke tatronao fô. Allo midira akeo mandreky eo. Ndôno ma atera aminazy akao izy. Za tsy hoandry akao eky e. Asa. Aiza tany andrianao ke? Raha fandriagna mahety be ke anao hoandry ambany e. Za milaza hoandry ambany eto fa za. Mandreky eo za. Ehe za matatro e. Ah manafo e. Andre. Za hoandry ambany e. Ehe. Avy enao calme e. Calme amizegny. Ameza rano hijiligna. Za toa tsy nefa zegny za hoandry e. Andre mangingina. Ndô mandrano ry ô. Andreko tsy magnazavana raha e. Nisy raha tamin'ny lamba fotsy be hitako takao. Anao manantsôvy iny? Ehe. Ary iny fôrana mpatatro anao. Anao ro tsy eky e. Andre mandreky e, mangingina. I tonton agny zay miasa aloha raha ataon'Andre magnano io. Andre mangingina. Ah, tsy ekeky regny ny olo am-paritanagna. Tsigny tsy hamono mampagninofy fa mampitandrigny anao za botsa eh. Oe! Atsy io! Ah, izy ino ma raha nofinà sa ino raha magnano karaha io? Atsy io! Any fagnahy za eh! Akory ton. Akory tamin'ny aligny. Karaha karaha naresaka reo tamin'ny aligny. Ino loatra ma raha atao? Eh, tatry ny Angela fô zegny tô. Tsisy ino ton. Akory anao? Tsara fô? Aha, tsara fô ndraiky ton, tsisy raha manakory. Akory, tegna tamagna? An? Tamagna ty? Ie, tamagna e. Akory, niany agnaraka za ndeha ambilo sa manakory anareo? Ambesiny antsôviko edy. Angela! Angela! Antsôvy edy raha edy. Azôvy, antsôvy. I Boana. Ia, antsôvy. Ah, ah Boana. Boana! Tsy afagnalina voangy ity. Andro mandregny biky. Lalabe fa tsy ary tsy olo manandoko vady. Andra mandregny jiaby ty ton efa hany izy. Tsy mbola mandry tsia. Indro edy za avy edy agnatin'ny tragno koa edy. Mbes za ndeha. Ha mbola mandry anao ohatrizay. Ah Boana! Boana! Mifohaza anao. Ah, afa-kiaka miandro e. Ah, andro efa neuf heures. Ah, fa misivy lasy ty. Ah, anao boka nanabataba laly. Ke zegny fa vita aminjegny ke tsy mampifoha anao ke Ie. Ino ma agnantsovanao malôha? Tohizo koa ny torimasonà I izy ke. tonton ko no nagnantso e. Voilà, tonton am'zay. Ya, ho avy zaho a. Avy akao izy tonton, mbola vofoha. Mbala mandry zalahy. Mpitory-maso zalahy zalahy hely igny eh! Oui ton, manakory? Eh eh. Anao modesy nge. Za mbola nandry tsy hitanao matabataba nataony i Angela antsika lahaly igny. Mba mivoleza am grasse matinée ambanivolo mbola mi grasse fô. Tabitaben'i Angela lahaly igny labe eh. Ah! Mankory ton izy io? Ehe, zao boka programme zao. Za teo nivolagna tamin'ny zokibenareo igny. Ia. Manakory programme nareo satria za i andeha mbilo za i andeha hizahazaha vilona agny hely fa sao foa nareo afaka mba hiaraka aminah asa hiampy tanagna eto arô. Ah, De zay za zay programme napetrako. Za afaka za, za andeha. Za aketo fogna, za tsy andeha. Eo foa anao? Ia. Ok. I Angela ke? I tsy andeha. Andeha anao sa tsy andeha? Za andeha oe. Andiana. Tokony anao raiky fa midoko aketo. Ehe, za boka tsy doko e. Fa magnano matatroka. Ke za raiky fa mbela nandray an-tanàgna ke za boka tsy matôkagna e. Ay milay fle doko aky atsika andeha. Aza. Za donko asa raha nagnino zalah kara faritra aty ao misy lalagna nombako ty sa ila aty ao tegna azony tamberin-tany eky za zegny e i andro amizay efa maheriva fô ala ry eo misy tragnon'olo oh azafady edy azafady edy oh Akory rô? Mbola tsara? Mbola tsara e. Ho aiza manao andra aligny jiaby ty rô? Za tegna azafady aminao fa tsy haiko tany nipitrahana e. Mipetraka amin'ery nagnariny tonton igny adinoko. Izay ndraiky olo avy naty vady tsy haiko fa taogno asa roa taogno taogno araiky take tsy azoko honogno fiakanaragna anazy. Za niala tagny tarivariva mbola antoandra be za niala nandeha nitifitifitra izay za tamina flèche. Za amizay tsy azoko honogno nandikatakitra hariva ake tsy haiko aiza tany misy aiza lalagna omboako. Ary ino ma programme anao zio? Za andeha kagny, hody aminay agny, amy tany misy tonton agny. Ia ndry rô faly igny, tsy hitanao ndra faly igny e. Za rô andeha fô eh. Tsaratsara aminao rô midokoa fô antanagna anao ia eh, misy tragno io. Ah anao. Akory ataoko io olo ty olo tsy haiko lasy ty ke. Za ndreky ho andra aminazy a. Za doko andeha fogna e. Tsy dia tsara andehanagna aligny loatra rô i lalagny fô anao rô midokoa e, mandria, mandregny anao mody, malalaka tragno io. Mbola tsy ho hitako fa boka zegny na mandregny andro i. Anao hitanao ndraiky ma amin'ny olo zegny? Hitanao? Eh, amin'izao amin'ny ry Botsy ary. Ah, i Botsy marigny. Tonton anah baka zigny. Zay amizay magnano vacances aminazy fa elaela zay zay fa deux semaines doko taminazy takao. Ke zare nandeha tagnaty ala, za amizay niambin-tanagna take. Ke za mitifitifitry magnaraka vorogno, mahay manday vorogno tifiriky fa raha hariva i andro tsy hitako amizay ny tany omboako. Azony tamberin-tany. Tsy very anao fon-tanagna. Valilako bakeo olo volaninao. Ah valilanao eh tsara rô zegny eh ke ma. An-tanagna anao, mandraigna anao mody fa hiandro ahialigna eh. Za tegna ataoko tao fô kabokanao za ra tsy za andeha fogna eh. Andeha fô anao? Ie andeha za. Tsara aminao rô mandry fô aligny andro ie. Za rô andeha fogna eh. Merci eh. Aiza amizegny lalagna aketo? Mahazo lalagna teo mahitsy fô sa? Ambarambariko anao ndraiky, anao zio magnariky lalagna igny, avaloa zio ny sampagnany, anao magnarikaraka à gauche fô. À gauche? Ya. Ya, andro amizegny efa sept heures moins. Aza adigny edy rô araiky gauche zegny e. À gauche, ia. Ok, merci e, misaotra anao nagnatoro a, andeha za. Eh, angatahiko tonga agny anao rô. Ie, misaotra. Tsia, asa an-tanàgna ato edy zalahy izay. Reraka za zegny e, tongotrinahy zegny voavoa fa tsy boagny tagnaty ala tagny. Za zegny koa mangidy lasite eh, mila mandeha miseky fô fa aligny ndraiky andro kale. Izy boka mila fahazaragna ton. Anao koa fa zatra mandeha agnaty ala anao tsy tsy mangidigidy vity zay. Tsy fa namasaka edy filet zay antanagna ato. Karaha foagna. Tsy aiza io Na lakoziny mbola tsy mitsemboka afo aby. Izy re karaha tsy mitsemboka tragnontsika. Ah filet! Ah filet! Aza midaladala ton eh tsy mety. Nagnino? Fa ady tanagna ty midaladala andra aligny eh. Aiza feka hitavigny filet igny any hiandra aligny. Alou mitady hevitra hafa fo fa tsy atao magnano zegny eh tsy mety midaladala am tanagna ty mila mangigny tsara. Ke ataontsika akory fo zegny ton? Za malôha tsy hay fa ndeha hisongodiny za izagny eh, eny fa mody nany izy ka fa lera. Hitantsika fo izy igny fa tsy mila dalidalegna mafy. Aby tsy masaky miboaka lesy te andro fa maiziky ke i. Sady zegny mbola ho avy anao mandrahoa feky Angela. Sady zegny feky koa ny jeton eh, ry eta hafa ao de mandao mandrahoa reo de tsika za vao mizaha izy amizay. Papa masantsika izy tonga aky. Za rô miasa lô aminazy igny eh. Aza miasa lô amizegny fa zegny hitantsika fô. Ino ma raha tegna mampiasa lô anao amizegny Angela? Ambilagninao bitatroka rano igny miôly igny. Igny tsisy raha mahazo azy. Andrahoa hanigny ton eh, atsika eh. Ie. Mandroso andre inona fô nasaka ko ny hanigny ty e. Mbola tsy avy fô ma i filet e. Zegny mbala tsy avy fa alou mihinan-kendriky tao ein, avy eo tsika mandiniky zegny. Eh Andre fô mimoana fa za zegny rô miasa alou za tsy malany hanigny e. Mabebe lamba agny edy zegny. Ha! Iny tao ndraiky boka raha fihinanan-kanigny fô. Ka fa maregny fihinanan-kanigny adigna zoky. Alou mihinagna dodo, mihinagna tao. Ron'akoho izy aminjegny e, tsy naniko izy Za ty. zegny ka tsy avy zôko za zegny tsy tafihinagna e. Alou Miasa mihina alou zay kony lah. za zegny aminazy igny e. Taborobangony igny eo nato ein. Aboana. Anao zay. Anao tsy miasa aloha amizao ka fa nojy raha hitako tamin'ny aligny igny zoko zay donc. Hum! Aza mitantantara raha magnano zegny fa tsisy raha magnano zegny edy eo ton eh! Mahateky zany any Zagnahary eh! Tsy haiko ataoko zegny eh! I andro ty may aligny fô ery tonton zay ry zandriko jiaby zay vahana salon oe oh oh ay igny moa misy olo aza aza viol igny eh! Azafady edy! Oaizy manao rô tamin'ny fahavelogny za kony rô za tsy masaky mandeha aligny karaha anao io eh! Oey! Atsy! Tamin'ny fahavelogny za za tsy nasaky nandeha andro aligny karaha anao io, zegny ko mbola fa maty. Karaha tsy hitako tamiko io aloha. Oey! Maty za Zagnahary eh! Vonjeo ô! Aiza? Atsia, raha mbô olo ndraiky izy igny. Oe! Oe! Ino ma izao kiraha azao vola igny ao? Karaha misy viavy igny ao. Oe! Aty zany ihany e. Oe! Azafady amin'ny firy andro e? Lera fandrian'ny velogna andehanan'ny maty. Oe! Aty zao Zagnahary e, izao voka igny e. Sa anao teterigny? Azafady am lafo ô. Aloha anao teteriky. Am lafo. Lafo. Oe maty za ô. Ary tany ty tsy haiko ny atsimo ny avaratra i tonta agno nivolagna am sampagnandalagna teo misy magnandr magnatsimo magnavaratra hoy izy. Ity ao doko sampagnandalagna zagny e, araika gauche araika droite. Ezeky mandeha aminay amin'izy ty. Ary eo tragno. Oe. Tsy azoko fa malakilaky tragno ty. Tsa, zay za vao tonga. Oe, sa izy ry tonton. Amin'ny efitra ilagno doko zare na tany fandriako io fa tsy azo tonga. Oe Mano, anao na mihazakazaka mbola za fa tonga aloha. Oe! Ah tonton! Ah tonton! Ah tonton! Angela! Aboana! Malaka ndreo maty za ô! Oe! Ino misy haingo agnaby tsy Vonjena ndreo ô! Vonjeo za ô! Sifflé. Oe! Vonjena ndreo za ô! Vonjena ndreo za ô! Aiza ma ndry? Ato! Ato! Izao ka avy zegny sokafina ndray malaky tragno Sokafy e. tragno azafady edy. Ah boana. Sokafy tragno za ty tsy na. Izao ko zegny raha nagnino. Sokafy tragno. Karaha vantagny ndraiky. Midi. Sokafa malaky tragno i. Mbesa sokafiko tragno teo. Raha nagnino manao ty? Raha sesisesiky ingahy. Vonjeo za maty za e. Ino ma raha mamparesika za aby aby zegny? Maty za nisy raha nagnaraka za takeo. Akôry edy fa raha nivolaniko taminandregny zegny e. Tatronao fô zegny. Zegny rongosina mba Ino ma raha namparesika rô zegny ton? Maty za misy raha nagnaraka za takeo nivolagna. Zegny. Nagnano nahita raha zegny ka izy tandalagna tagny. Hum! Mandria anareo eh! Tsy kandindagna anao fô zegny keif le. Za rô boana ialanao fô anao popoka anao eh. Nagnano lamba fotsy be zay tsy zegny Ie zao ko. fotsy be tatô. Akôry edy eh. Eh tsisy raha magnano zegny edy ton edy eh! Allo mandry. Za zala gaga aminandre gôga be. Za ty tsy mino zany anao midira eky eh. Ho andry atsika hiandry io fa aligny. Sady andry hialigny allo mandry ton amizay eh! Amaray tsika mandiniky zegny. Vonjeo ah, mbesa za hivava kely eh. Fa ino ankinika zanao? Io rano. Mbesa Ya ely teo malôha. Ya. Mandria rô fa eto tsisy raha magnano karaha zegny. Avoaka ny volagno fa tsy mila mandeha mirendrarendra aligny. Misaotra Alô, Tompo eh. alô dy mbô tandrignesantsika io olo hivavaka hivavaka zegny raha tsara ny ataony. Alô dy, alô dy. Misaotra Tompo ô. Misaotra anao namonjy isaka za tonga antragno ka tsy anao za tsy tonga teto. Oe! I raha igny ka zegny eh. Oe! Afle! Anao mangigna fizegna fa tsy izy. Izy zegny eh. Mandria anao. Ye. Ah bontsy. Ah bontsy. Oe! Ah tsia! Ah zany! Ah tsia! Ino eky raha magnano igny e? Hum! Ho andry edy zaho. Ah tonton, azoko za rô ody fô tsy tamana eh. Eh, aza be kmody, avy amin'ny raha ampitahoriny ny fileky e, ody edy. Tsy raha ampitahoriny file fa za tokony nahita zegny eh, za aby ka izy lahaligny ke edy voafaty avy tagny. Atsika ty rô ody eh. Ino ma raha mampity ody arô ty tonton? Za rô nahay tsy tamana eh. Eto tsisy raha magnano zegny, eto tsisy lolololon-draha magnano zegny fe. Za ndraiky mieritreritry ankifegny raha aby nataontsika igny eh. Ino? Hiasaasa aby izy. Anao raiky feky mankifay zegny eh. Eh za ty mbola ankefanina Marina eh. zegny. Za mbola Marina ankefanina. Anao ma matokagna andeha agny. Za tsy matokagna. Ary zovy agnaty tranao? Za terinandre. Zay ka fa mandeha agny ko fa tsy mipody eky aloha. Ah, sady sady ef le mbô volagna aminazy boka raha sangetika anao fô zila aligny. Hitako ndraiky anie izy igny sangetika anao e. Sangetika anao, izy igny tsy sangetika zegny fa za tsy endriko ody fa fankifeko malôha raha andeha ataoko aty. Asa ny andeha atao volonà mbola tsy vita. Raha jiaby milamigny za avy ake moa. Fô za fô zala za tsy tia rendran'ny roa aligny e, tsy tia boaka ny roa aligny. Ary za ake après midi maligny eritreritra andeha sôma boligny e. Hanomboka mandeha matsanga boka mandeha misoma Cinq bôly. heures anao fa mody e! Ya sady Na tsy za mody mieritreritra hariva be arô ton e! Na za mieritreritra quatre heures lasite. I andro io dila mazaky maizigna va izy. Ya ô, za ndraiky hiezaka andeha malakilaky fô maro ndraiky anie zay avy akagny e, zo era. Ary ary tsy problème baka zay. Ehe e! Arô raha ambarako arô aza mirendra aligny fô fa Izy ka fa haligny andra ito tsy mety andeha rindrindragna. Mahiagna ton taninandre ty eh. Ity tsy mahiagna zegny ton. Marigny ny nonao ton eh tsisy raha magnanjay. Tanagnanay ty milamy. Mahavariagna ty sa karakory Boana. Aretinandre problème nany moa za mihazakazaka igny. Za mitody karaha misy raha magnindra fô satria anao kofa poka matahotra koa karaha misy raha magnindra zegny. Atahoragna anao dila loatra fo zegny ton. Eh ton za ndraiky malôha fanojo raha edy eh. Za ndraiky zegny ki tegna koragna marigny tsisy sangetika. Avy gada anao kefle eh ampatatro zaza io afôka. Izy kefa miasa aloha i ody anao ndraiky mbola magnano Akory zay. ody anao teriky. Izy ka Ie sangetika za rô sangetika. tera mody eh. Sady izy mba aza ampatahorinareo zokizoky boka izy zandry. Non Sady mbola raha tsy zegny mody. tsisy za hariva lay lay rodiako fô za tsy miasa aloha amizay. Oh. Ato an. Oui ton. Araka nambarako nandreny igny e, andeha soma boligny Gognababy iny nagnantso za na an-tanàna aketo andeha soma boligny zegny mila joueur zare. Ke za olo mbô mavita izy fô tan-tanàgna taminay tagny, za mbô ndeha soma boligny izy nambarako nandreny igny. Ia, ehe. Mahazo lalagna ndraiky anao aminazy igny fa aza magnano hariva loatra mody ton eh. Ah, ia anao fagneminery file ton, izy igny sangetika anazy fô izy igny. Ah, izy ndraiky ny fa haiko izy fa aza mody aligny loatra fô. Ia, ia, ok ton. Ok. Anao nga matanjaka e! Anao mbola mahay bolombe be magnany. Ii raha fa someka amin'ny andavanandro an-tanàgna agny izy fa za omby taty heveriko tsisy raha be koa za fa atao la godasse. Fotoagna tsy valamparigna ka le andro efa aligna magnanjao. Ody zalahy fô aligna andro e. Anao mody aiza? Za ko magnanio agny e. Anao tsy raha magnanio? Aleo tovisagna zay. Za mody aloha ry agny. Ary io anao mivily? Ya aloha fô misy lalagna aloha agny. Ah ok aloha ary antsika. Bon, eto nga za e. Ah, anao magnano igny eo? Ie. Ah, raha za agny avaratra eto agny e. Ok, tsy Anao zao magnino. mbola lavitra tany hodianao sa? Mbola misimisy hely ndraiky fô, tsy problème. Ary andro ty nga faly e. Ie, efa Anao zao misimisy. matokana fo ndraiky? Matokana fô, gonda be karaha za teo mana. Anao boka vahiny, zay boka tonga tanàna mahay raha eto. Ino ma raha misy aketo? Eh, mitandritandremo fo hiandry aligny e. Ao. Ok ary, ok Liko, za Za fa tsy izy edy. olona raha maro edy e, fa mitandritandremo fo aligny andro aty, zay tompo tanàna. Ia e, misaotra anao Liko. Eh, ary ingahy ndraiky ma misy briquet? Ah, za tsy raha olo misisitry, ino raha ilako briquet? Ah, raha anao tokony Raha mila ilaigna ma raha zegny? Eh, aligny bika andry, tsara anao nisy zegny fo, tsy anao mahita raha igny mba tsy afinao hely raha igny. Mba ino mampilefy ireo ve? Matiko par cœur lalagna mandeha agny dada. Ary anao rô hiandry boka aligny. Ah. Tsao mahitahita raha agny. Kery fo ankisainao e. Ankisainao kikerigny hely. Avy eo anao mandriandra ambany. Zegny anao tsy hitan-jare. Ah, ataovy sérieux. Ia ke. Ah, ok, ok, merci Liko e. Regny edy zay. Ok zalahy. Raha volagniny ngahy io. Mankalefako olo e. Ah, tsia! Iboahana igny nandeha ziska zao tsy mety avy an-tanàgna. Asa raha nanakory loatra izy io. Tsy haiko raha ataoko zegny e! Asa aiza tany toko ahitavako i zaza igny fa komasy lany fagnahy za zegny matin'ny renin'izy igny eky za eky e! Na tany nisy izy zao tsy haiko. Eh, ho aiza? Ah, azovy ndraiky amizay za karaha tsy mahita olo feo miavo be ndraiky raha ringa. Tsy hainandre mamidoko an-tragno andro ka fa aligny. Avy nisôma baolina, mibaboka anao mivolagna zegny. Avy nisôma baolina anie za i eh. Tahita za zegny anao. Eh olo mikoragna amy tegna tsy hitan-tegna hafahafa eh. Aleo tsika agnaty dia raiky fa ka andeha magnano za anao ka mbô ndeha ty. Za tsy afaka magnatitra anao fa anao mila midoko aminah ty. Miboaboka anao malôha mbô zahavanao i vatan-dehilahy be karaha za ty ô. Ha, mahatanjaka marigny manao io. Mahatanjaka olo avy nisôma baolina. Miboa. Volagna kabaka. Ih, matefa tsofiny be ma. Miboaka edy anao zahako anao o. Ataova ndraiky kabaka. Asa lah. Ih, edy raha mampahininy za miboaka e, miboa. Anao mbola tsy fay. Oe, ity eky donc raha fanao file igny e. Oe, oe. Mbola herigny za manomboka niany. Tsy maty eky indray mandeha ty. Anao tsy mody amin'Andriagna anao. Aiza anao za tsara be. Oe. Angela! Karaha mitomany. Angela! Ino raha mampitomagna anao? Za zegny miasa loha amboana igny e, tsy nety avy. Asa aiza eky izy igny. Mbô mbilagny edy izy edy, izy magnano matanjaka be ke miforegnan'olon-draha e. Mba le raha igny fô za mety. Zegny boka ataonandre tsy miasa loha amin'olo. Za ty rô mba tsy miasa loha amin'olo e. Raha za take nitsonitsoniavina nataony tsisy dikany. Ary i Tom fa nifosa tsendriky. Tsy haiko aby andeha morolo e ndeha za izy igny. Ah morolo aty Volagny izy. tonton ko ndeha za izy. Izy zegny tsy amoriagna olo olo tsy hitandro araiky amoriagna olo. Hum raha tsy marariny zegny. Kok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 o. Ndao anao mandehana amin'ny ton ilako ao. Ah ton. Ah tonton. Oui. Manankory tsara be iboanako ny tsy nety avy e. Mbala tsy avy jusque izy eo mizy. Za ke kondro miasa loha e. Aro. Eh, arô za miasa loha amizigny fa izigny ndraiky tsy mety zava-tsika moa ino Ah, fo ton. azahoagna azy. Ah? Akory atao ingahy? Izy igny zava-tsika fo fa miandalagna miandalagna Magnino anao? mandeha mizaha Oza. izy. Ato, magnino anao tsy mandeha Bevo agny? Karaha valinanao i olo zegny, olo tody za tagna ao i olo zegny, tsao fô maregny azy. Marigny tsara beky zegny ton. Fô amare anao mandeha agny. Ya tsy magnino Asika zegny niany amare mbola marigny hikarakara zany. raha ke fô. Ehe, esaka avy mindôla izy tegny niany e. Aleo mbala tanitandrignesagna izy eto ton. Mbala Tandrignesagna tanitandrignesagna izy. malôha. Mbôla tanitandregny ino ka mandre i boana tsy mety avy ke mindôla izy te tonton e. Za mbala andeha amin'ny olo an-tanimbary ary misy olo mijono zay ary aminay eto. Andeha tanitandrignesako aminazy agny tsy ao fo regnirigniny mba hitahitany mandehandeha agny izy igny. Ave Angela baraka ko ny mandeha magnontany olo olo fa tiary magnanigny ake fa tsy hita manjavogno zegny e. Alou malou tandrignesagna mare mandregna vitsika Za ty mandeha. tsikerikery andeha agnontany zegny olo niany e, zaka Ary anao ndeha agny? Zaka na e olo teto niany za Mindao nandeha. feky baka anao mandeha. Ah Rosa maly eo edy eh. Ndao anao mandeha agny, anao ka hiboahany raha igny ka sa ino izy anao. Zegny boka ataonao mampatatro za. Milamina rô ton fa za Io izy hikarakara afaranao e. zegny, zegny hitantsika fo izegny. Io izy afaranao io. Anao niany fle e. Aza mifampatahotra edy arô edy ton edy eh, na ny eo fa tsy hita rô mbala miwawawa ka. Aleo feka tsika hitady moyen nda hitadiavagna i zandrinareo io fa izy igny ndraiky hitantsika fo. Bevô, Bevô, za rô gaga e! Raha jiaby novolagno tam valinanao botsy karaha tsisy na rano na raiky. Mba volagna hely edy izy rô! Atso! Tsy ndraiky ranabavy be tsy ahiny? Ela fô nahafaty izy igny tsary niboaka taminakakarana igny na tamina nofy. Na nagnaboaka karazan-draha zegny tsary nisy ary tsary nataon-dranabavy. Matoa izy igny niboaka ny raha aligny io, misy raha ça va pas am tanàgna agny. Misy raha tsy milamigny ataon'i iry valilabotsy agny. Mandregny za vahininazy fa tsary nisy raha karaha an'igny ein! Za olo karaha tsy mandry mahita ranabavy be io. Ah madame ô, mba votsory edy za azafady e! Andrepoko raha magnano tanjakanjaka am tanàna aty kale. Zahay aty tsy tanjakazaka zegny e, azafady lafiko vitinao ô, avotsôry azafao ty hinagna za zegny e. Firegnana andre olo baka dila. Mierigna olo manakory ka mazaka e ô, mangataka azafady lafiko vitinao, avotsôry azafao miasa lôha havako jiaby zay ô. Anao boka mbola magnontany za anao. Azovy manao marigna azafady e. Anao matafanitra za sa taiza? Lay mety aminao feky volagny e. Za i Betsaïne zegny sao tsy hainao. Azovy. I Betsaïne. Avotsiko anao ke i mody manomboko niany mivolia mizedazeda haligny zaza mbola tsy ampy taogno. Mandria tsara be. Anjaranay ny miboaka haligny amin'ny andro ke fa tsy anjaranandre zaza madiniky magnano ke i. Ie o! Regny zegny azafady aminao e! Azafady e, merci e! Eh! Ary fagnanaragna ho anao igny. Ya ô! Asa ato edy valilahy botsy zay. Ody ô! Ody! Ah, ino ka mampamonokompiamboana aby io zegny? Dia asa edy tsy dihiko ely edy. Ha! Allez, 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 allez! Ah, i amboa voazonay aby ty boka magnajima. Ah, i valilahy. Za ko ndra tsary nisy tato izy anao teo karaha tsary hitany any tarimamboa nareo teo. Io ndraiky raha misy amboa masiaka koa. Karibo an-tragno valy e, karibo an-tragno. Kay akory agny valilahy? Ehe, ela tsy fankahita tsika zay. Ela ela tsy fankahita, marigny valy e, akory iry avagna jiaby agny? Ehe, araka ny fitenintsika malagasy zegny, tonga ny hoe tsisy kabary fo nefa avao mbola misy raha koragniny fô. Za io valilahy misy raha hely andeha koranko sady dinidinihiny miaraka aminao. Ino eky zegny niany valy? Efa ela fô boka nanterako tam faritry tato. Rango mbola fa velogno i ranabavy Betsaïne. Efa nantotry tato za. Ary zay zegny nangala fihavanagna za fa nataony anadahiny izy efa nampitovisiko anabaviko. Dia lasa izy efa ambolagna maromaro zay. Efa ambolagna maromaro nandehanany zay, tsendriky niseho taminakahy izy ary tsary nampagninofy za tagnatin'ny fotoagna jiaby zay. Fô tamin'ny aligny igny valy niboaka izy e. Ary nampita hafatra andeha aminao valilahy. Mbô volagna hely edy izy rô hoy izy, i valilahy botsy. Ah, mbô volagna hely edy rô i valilahinao botsy hoy izy. Ke zegny diako i valilahy, nandiniky za rango aligny igny jusqu'à zao io, sao de misy raha hafahafa valilahy ataonarô ato, na misy hafatra napetraky ranabavy Betsahiny nidikavinarô, na misy fadin-tany ato tsy narahinarô. Zay ny antony aviako i valilahy e! Za tsy maheno koragnanareo alohan'izy handeha fa matoa niseho magnan'igny tsy ny tsy hamono zegny mampagninofy. Humm. Mampieritreritra raha volagninao zegny valilahy e! Tegna raha azo eritreretigny raha jiaby koragninao zegny. Satria na i asidiko aby teo fo tato ho ato zay. Somary misy raha volombolan'ireo aminah isan'andro isan'andro e, karaha mahita raha, karaha taitaitra ireo tsy hainao mandry aligny misy raha mi-se passe. Sao dia mba misy marigny raha magnano zegny valilahy a? Ke ino raha tokony ataoko amizegny valy? Ny raha tokony atao amizegny valy, ny olombelogno bakany manjaka amina ray. Ya. Ny aomby manjaka amin'ny reny. Ny raha tokony atao zegny mizaha olo mpijoro. Mpijoro? Ya, mpijoro. Mba joroagny zegny amin'ny tany nilavoan'ny laon'ny ranabavy io, indrindra fa amin'ny tany nagnisitriagna izy io. Asiagna joro. Avy eo amin'izegny, raha azo atao, alefa mody am-pokon-drainazy izy. Sao dia zegny koa zegny mahatonga raha jiaby miseho zegny, mi se passe zegny, avy eo misy hafatra anazy sao ny dikavinareo, zegny tegna zava-dehibe koa. Hum. Hum. Ehe, misaotra betsaka aminao namita le hafatra valilahy e. Matoa anao mamita hafatra aminay zegny, aminakahy aty, dia fitiavanao za valy. Tegna tsy dikavigny raha jiaby nikoragninao zegny ary eritreretigny zegny iarahagna mandiniky eo am koragna jiaby nataonao zegny satria raha zegny tato ho ato iasidiko aby io malô tegna le tsy mandry aligny e! Tegna fa hafahafa feky raha miboaka aminay io. Bon, zegny izy valy e, andeha hody za fa Ny andro efa commence matsantsagna sady mbola andeha hamindra savaly koa za io. Ia vale eh merci mamangy valla eh mamangia mazagna fa ato fo za. Ah tonton! Izy. Malakilaky fô fô koa kony olo mpijoro zagny efa havako ao izy. Ay, ilay olo mpijoro le. I Zamabe le nasianao nantsoko mikasika raha andeha ataony any. Mipetraka ambony ary. Ia, ary tonton ma iza? Anao boka tonton. Za boka tonton. Ia, ity tonton valinao. Ah, i valina? Ia. Iza ambady? Ah, valy e! Oh Vala eh! Oui Vala. Hery radoko nandeha mikarakara raha jiaby an-dakozina agny fô ataontsika fô ky raha ty eh. Ya sady zegny koa. Ya za lasa olo bebe aminjare ah ya za ny olo bebe bebe aminjare ke i teo zay i Ozama. Mbola tsara. Mbola tsara e. Eh, akory andre? Ehe eh, kabaro ato misy eh. Donc Vala ambadikinahy ato hoe donc amezagna le koragna satria Izy nampitany ho lavitra makasiky raha le raha mahazo zay ato. Hum. Ia, tsy hoe farany maventy mikoragna aminao eto anareo olo maventy am tanàgna, fô zazamena nampitsanganagna ampofoagna zegny ke tsy raha ty tsangana fa nampitsanganigny. Magnoloagna le zava-misy mahazo iry valilahy ato sy i zaza madiniky aby ty ato amle zava-miseho isan'andro amin'ny haligny ke rehefa nandinika ma zahay zegny natonga anao io e na andeha ty angamba fa tsy jijigna aminao loatra eky ny zava-misy zegny Hein. Afle! Oui! I Betsa ao ndraiky anteligny edy aleva ty. Ah ya, ezaka Miry. Angela! Volagny edy boana indesa ty antely ndraiky Betsa zegny edy. Avy i lasety fotsy. Malakilaky anao kara olo malemilemy ndreky. Boana. Zegny ataonandre raha tokony afanao magnano azy mbola ndeha ampitegna olo ka. Alantsovy boana ho anao takeky eh. Miala fô kangalako izy ty. Avala mbô tata iredy zaza aby fa manjary taraiky raha ty e. Atsika zao tsy mila masoandro mihoatra rabe fa atsika manjary tsy masigny joro. Ya, ah regninao ton, alevanao feky raha zegny ton mba mampalakilaky raha io fa fotoagna mandeha eh. Efa iza azoko teo, efa iza azoko teo, io. Aleo ndre mandeha farafara misy tsisitro, za raiky fogna aloha ka. Koezy, koezy, tonga aketo zahay e, ndeha hangataka ny meva, hangataka amin'Andria Razambe. Raha zegny koa Zagnahary, satria noho ny raha nisy eto an-tanàgna, zegny niavian'ny fagnantsôva. Tsy hino ma zay fa makasiky ny fiboahan'ny tompokovavy Betsaina, zay agnisan'ny mampihorohoro ny fianakaviagna karaha zegny ny gamadiniky ary tany iasagna ihany koa sarotro ny hiasa aminazy. Noho izay fiboahan'ny tompokovavy Betsaina zay, mangataka amin'Andre, Razambe, Zagnahary. Andre agny avy atsimo atsignana mba hampandry i tompokovavy Betsaina amin'ny manintsinintsy. Ary tsy vitan'izegny ka mbola mangataka ihany koa amin-Jagnahary sy ny razana andre jiaby agny. Araka ny fomba fiteny zay, ny aomby mahery amin'ny reny, ny ôlo mahery amin-dray. Anony zegny, mbola mangataka aminandre ka zahay hitondra hagnatitry razagny Betsaina ho agny amin'ny fasan-drazagna izay tegna ilivegnany, zegny hoe amin'ny tanindrazagna anazy, ke zegny ny antony angatahagna. Manomboko zay mba no raha samy meva aby ny fianakaviagna, samy mahita mitady zay raha tiany tadiavigny ary samby ho tonga amin'ny tanjogny iriny mba tsy misy mampihorohoro. Ke ity misy antely atolotra andre ary karaha zegny ihany koa ny betsy ke mangataka fitahiagna aminandre e Zagnahary sy ny razana. Ya, vitavita donc ny fomba e. Donc mankasitrika anareo fianakaviagna jiaby zay tonga nagnotrogno teto niany tamin'ny tour mahetsika hely nataonay fianakaviagna teto karaha zegny koa iry valilahy, iry zama tato de angatahigny donc samby azon'ny meva angatsiatsiaka aby atsika mianakavy e. Ie, anao mbola. Ya, olo maventy zay zegny tsy maintsy mandray lay fisaoragna teo igny. Tsy voateteky teninao jiaby teo igny valilahy fa Isaoragna anareo zegny nandray tsy nihafahafa koa ary nangatanteraka le fomba nataontsika tamin'ny anty. Anareo ry zaza e, eto za magnanatra anareo mba arehanareo raha volagnin'ny olobenareo io e, mbô aza maditra eky anareo io. Manomboko ny anty ngatantsika amin-jagnahary sy ny razagna tsy ho hiseky raha magnan'igny. Ie, zay doko magnararaotro mbola olo maromaro ake isika fa tsy hitahita satria tsy afaka andeha hitety tragno ka andeha hivolagna amin'olo fô impody ela amy mama agny za agny e, izy antanambe agny e. Ia e. Eh merci nikarakara ton e, zay hody ela andeha amin'ny mama. Tsy raha gaty edy mama zay Angela. Kara tsy aky ndolo zava ilako tsy afa mitsikorokorontoko raha ilako ka. Efa dila ty hihinagna. Ary igny le tsy namasaka e agny antsika Ah niany. mama. Mama ô! Mama zegny izy ry ô! Mama ô! Ô tonga mandre! Atsa! Rano tagny mama e! Zay ake donc zegny kabaronay e! Raha nisy ino ô? Eh za ty ndeha za hanigny e ty hihinagna. Ie, mindao fôko lasiboko anao homagna. Efa pare ndraiky edanigna kô. Kesy anao mafinandro mampy zay e. Hitanao hitanao mama, hitanao mama. Zao raha nisy tagny, nisy lolo tagny nindesin'ny ray nandeha zany ely tsy andro araiky tsy hita. Lolo? Nivadiky nisy raha karahanjegny ka mahagny? Aza aveboka fle. Zao boka raha nisy. Hitanao i tantine igny? Le tsisy te igny? Tonton za raiky vao boka akao. Zay boka nandifasina-ndre agny. Ie, akao baka maro raha tsy mety atao amin'ny tany akao. I tany iny raha sainton aminay. Avy eo zay ndraiky igny ao lasa teboka firegnandraha igny mirenireny jusqu'à andro aligny jiaby. Nikodagnin-draha amin'izay zahay agnatina herinandro mipiky misesy mama. Mba ny auto i Angela. Allah aby. Ndeha namana andro aligny nahita raha fotsy be. Ie, dilana tato za ke zegny mama za ty ô direct. Za ty ô za tsy tamagna ty eo za. Tsy mba nisy raha tsy nanjary ndraiky raha nataonandre takagny. Tsy hisy raha tsy manjary zegny. Za koa na hitantara zegny karaha fa kamo mama e. Za andeha hihinagna e. Anao edy baka niherinkerin-draha tagny. Iza kehy? Antra ho andre zegny zanako aby e! Leçon zegny key ka tsy avoaboka tsy hendry ka mandeha antanin'olo aza mitsamantsamagna aza miherindraha magnontania tsara be ny raha misy antanagna malôha zay vao magnanognano raha. Hafatry ny maty. Tantara nosoratan'i Migler.